Marka toko fahavalo. Fampitomboana mofo fandrony. Olona tokony 4,000 no nomena hanina. Marka toko fahavalo, andininy voalohany ka hatramin'ny 5. Tamin'izany andro izany, no nibetsaka indray ny vahoaka teo, sady tsy nanan-koanina izy, dia nantsoiny Jesosy anatiny azy ny mpianany ka nilazany hoe: mahonena reo vahoaka, fa atelona izay no nitoerany taty amiko, sady tsy manan-koanina izy. Ko raha ampidiko ho any an-tranony mbola tsy nihinana izy, dia horeraka eny an-dalana, sady avy lavitra ny sasany. Fa ny mpianany namaly azy hoe: aiza no hahazoana mofo aty anefitra hahavoky reto olony reto? Ary izy nanontany azy hoe: misy mofo firy any aminareo? Ary hoy ireo: 7. Dia nasainy nipetraka tamin'ny tany ny vahoaka, ary dia nandray ny mofo 7 izy, ka rehefa nisotra, dia novakiny ka natoliny ny mpianany mba harosiny. Dia narosiny teny anoloan'ny vahoaka izany. Ary nisy hazandrano madinika vitsy tao aminy, ka rehefa nanaovan'i Jesosy fisaorany ireo, dia nasainy naroso teny anoloany koa. Ary nihinana ny olona ka dia voky. Ary nangony ny sombitsombiny sisa tsy lany, ka nisy 7 sobiky. Ary tokony 4,000 ireo, dia nampodiny izy. Tsy misy famantarana avy any an-danitra ho an'ireo izay tsy te hino. Marka toko fahavalo, andininy 10 ka hatramin'ny 17. Ary niaraka tamin'izay dia niondrana tsambo kely izy mba amin'ny mpianany, ka tonga tany amin'ny faritanin'ny Dalmanota. Ary ny fariseo nakany, dia niady hevitra taminy, ary nakafana azy, ka nitady famantarana avy any an-danitra. Ary ny sainty mafy ampanahy Jesosy ka nanao hoe: nahoana ity taranaka ity no mitady famantarana? Lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy omena famantarana akory ity taranaka ity. Ary nandao azy izy, dia niondrana indray ka lasa nakeny ampita. Mitandrina tsy ho azy ny masirasiran'ny fariseo sy ny masirasiran'ny Heroda. Marka toko fahavalo, andininy 14 ka hatramin'ny 120. Ary tsy tsaron'ireo ny hitondra mofo, ka tsy nisy teo an-tsambo kely afa-tsy mofo iray ihany. Dia nananatra azy izy ka nanao hoe: mihevera ka mitandrema ianareo, fandrao azy ny masirasiran'ny fariseo sy ny masirasiran'ny Heroda. Ary niara-ny saina izy ka nanao hoe: ny tsy nitondrantsika mofo nga zany. Ary Jesosy nahalala izany, dia nanao taminy hoe: nahoana ianareo no miara-misaina satria tsy manana mofo? Tsy mbola mahazo an-tsaina na mahafantatra va ianareo? Efa mafy va ny fonareo? Manamaso fa tsy mahita va ianareo? Ary manatsofina fa tsy mandre va ianareo? Ary tsy mahatadidy va ianareo? Raha ny mofo 5 no novakiko ho an'ny 5,000, firy arina moa ny sombitsombiny nangoninareo? Hoy ny mpianany taminy 12. Ary raha ny mofo 7 ho an'ny 4,000, firy sobiky moa no sombitsombiny nangoninareo? Dia hoy ny mpianany: 7. Ary hoy izy taminy: mbola tsy mahafantatra ihany va ianareo? Fanasitranana jamba iray tany Betsaida. Marka toko fahavalo, andininy 12 ka hatramin'ny 19. Ary tonga tany Betsaida izy, ary nisy nitondra lehilahy jamba teo amin'i Jesosy, ka nangataka taminy hanendry ilay jamba. Ary nitantana ilay jamba izy, ka nitondra azy teny ivelan'ny tanàna. Ary rehefa nororany ny masony, ka napetrany taminy ny tanany,
dia nanontaniany hoe izy, mahita zavatra va ianao? Dia niandrandra ralehilahy ka nanao hoe, mahita ny olona fa toa azo ny fijeriko azy, saingy mamindra. Dia napetrany tamin'ny masony indray ny tanany, dia nibanjina ralehilahy ka nahiratra tsara, ary hitany miariary ny zavatra rehetra. Ary Jesosy nampody azy ho any an-tranony ka nanao hoe, aza makao an-tanàna. Manaiky sy miaiky Petera fa Jesosy no Kristy. Marka 5:7-20 hatramin'ny 7:30. Ary Jesosy sy ny mpianany dia lasa nankeny amin'ireny tanàna momba ny Kaisaria Filipo. Ary no niteny an-dalana dia nanontany ny mpianany izy ka nanao taminy hoe, ataony olona ho iza moa aho? Ary izy nanao taminy hoe, Jaona mpanao batisa, fa hoy ny sasany Elia, ary hoy ny sasany anankiray amin'ny mpaminany. Fa ianareo kosa manao ahy ho iza? Dia namaly Petera ka nanao taminy hoe, ianao no Kristy. Ary nandrara azy rehetra izy mba tsy hilazalaza azy amin'olona. Dia nampianatra azy izy fa ny zanak'olona tsy maintsy hijaly mafy ka ho lavin'ny loholona sy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanorandalàna, dia ho vonoiny, ary rehefa afaka teloana dia hitsangana indray izy. Ary nahariariny tsara no filazany teny izany. Ary Petera nanohina azy tanila kely, dia niteny mafy azy. Fa izy niodina, dia nijery ny mpianany ka niteny mafy an'i Petera hoe, mankanesa ato ivoko ry Satana, satria tsy misy saina izay an'Andriamanitra ianao fa izay any olona. Ny sarany tokony aloha mba ho mpianatra Jesosy. Marka 5:4-30 Ary nantsoina anatina azy ny vahoaka mba amin'ny mpianany, dia hoy izy taminy, raha misy ta hanaraka ahy, dia aoka izy handany tenany sy hitondra ny azy fijaliany ka hanaraka ahy. Fa na iza no ta hamonjy ny ainy, dia ahavery azy. Ary na iza no hahavery ny ainy no ny amiko sy ny filazantsara, dia hamonjy izany. Fa inona ny soa azon'ny olona raha mahazo tontolo izao aza kanefa very ny ainy? Fa inona no omeny olona ho takalo ny ainy? Fa na iza no omenatra sy ny teniko amin'ity taranaka sady mijangajanga ny manoto ity, dia omenatra azy kosa ny zanak'olona raha avy amin'ny voninahitry ny rainy mba amin'ny anjely masina.